Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous présente le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, green and healthy home. Maman Lisa, c'est l'heure. Paty Presto manolotra anao ny le JT. Presto, mamango kokoa. 20 taona ny ara-dalana sy ny kojakosana ny moteranao samy solobe horirika ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koréana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Chamsoul manolotra anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LC Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Kobai, be otrikay, mety ho andrety. Kobai, 10 ariary ny fonosana. Arovo ny tenanao, arovo ny hafa. Kobaen manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Takarivan'ny alarobia fahadimy volana May taona 2022 ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no hitondrana ny arahaba ho anao mpanaraka ny fampahalalam-baovao ny le JT amin'ity androany ity ary manasa anao ampanajana ihany koa anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany ireto ary ireo lohatenim-baovao. Mampametra-panontaniana ny ankamaroany maro ny fahombiazan'ny fitoriana PCR tao aorian'ny sidina avy any Paris farany teo. Hihiboka tanteraka ny hôpitalin'ny New Delhi renivohitry Inde. Orinasa mpanamboatra sigara miisa 2 amina vondrona lehibe iray eto Madagasikara no naray ny sampana misahana etra maso. Velona ny tabataba sy horakoraka noho ny fifandonana nisy teo amin'ny mponina tao Manjakaray omaly. Santiona mbaovao ihany ireny no tansaina tamintsika ireny fandeha ary ho araintsika avy hatrany ireo andinim-baovao. Niparitaka teny amin'ny tambazotra sosialy indray ny fisiana sidina Ethiopian Airlines nigadona teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato tolakandro naka mpandeha hiazo any Addis Abeba ilay fiaramanidina raha ny vaovao nomeny kompania mpitanterana ary koa nitondra mpanamory sy ekipaziny Air Madagascar avy nanatitra ny Boeing tany ivelany raha ny loharanom-baovao iray tao amin'ny ACM tsy voafaritra raha nisy mpandeha hafa nigadona teny Ivato. Tamin'ray ora sasany no nigadona teny Ivato ny zotram-piaramanidina ET 853 ny kompania mpitaterana Ethiopian Airlines fiaramanidina avy any Addis Abeba izay niainga io maraina io. Raha ny angom-baovao azo avy tamin'ny tompon'andraikitry ny kompania Ethiopian Airlines eto Madagasikara dia nampiondrana mpandeha mandidina ny 300 izay nanainga avy teto Antananarivo ho an'ny Addis Abeba io sidiny io tamin'ny tolakandro teo. Nahatsikaritra mpandeha nivoaka avy teny Ivato anefa ny mpanao gazety tonga teny an-toerana. Loharanom-baovao tsy mitonona anarana teo anivon'ny ACM no nanazava fa nitondra ny mpanamory sy ny ekipaziny kompania Air Madagascar izay namitahiraka nanatitra fiaramanidina Boeing 737-800 io sidiny io. Tsy voafaritra kosa raha nisy alalana manokana na ahafahan'ireo mpiasan'ny Air Madagascar nody teto an-toerana na tsia. Mamarin'ny tompon'andraikitry ny kompania Ethiopian Airlines eto Madagasikara raha teo io vaovao io saingy tsy nanome ny isan'ireo mpiasan'ny Air Madagasikara tao anaty fiaramanidina ny tenany. Araka ny angom-baovao nataonay fantatra fa mandidina ny fiteo eo ny ekipage Air Madagascar nanatitra ilay Boeing 737-800 an'ny Air Madagascar tany Lituanie efa ho herinandro mahery zay ka izao nentin'ilay sidina Ethiopian Airlines nody izao no amarin'ny tompon'andraikimpanjakana io vaovao io
no sady nampiny fa nisy mpanamoran'ny compagnie Ethiopian Airlines ihany koa niaraka tonga tamin'ireo ekipage ny Air Madagascar. Loharanom-baovao tsy mitonona anarana teny Ivato kosa nefa no nanambara fa nisy mpandeha ampolony teo eo nafangaro tamin'ireo mpanamory sy ekipage ireo. Misy ny milaza indray fa mpandeha tsy afaka niondrana tamin'ilay sidina Ethiopian Airlines ny sasany tamin'ireo. Ity entan'olona ity anefa zao nahitana soratra mazava fa Antananarivo na TNR ny toerana farany andehanan'ilay entana. Tsy nanaiky ny resaka tamin'ny mpanao gazety ny mpandeha tompon'io entan'io. Fa nokana fotoana entina hanazavana ny manodidina ny fanafarana ny vaksiny sy ny fomba hiatrehan'i Madagasikara ny coronavirus, ny ministerany fahasalamana ny alakamisy izao ho ampin'ny akadémie ny dokotera tetikasan'ny collectif des citoyens et organisations civiles de Madagascar na CCOC. Malalaka ny safidin'ny tsirairay amin'ny fanaovam-baksiny, fahalalahana no mamfisin'ireo fiarahamonim-pirenena sy ireo akademisiana satria voalaza fa zo anana ny tsirairay. Tsy feno anefa izo io raha tsy manana ny antotam-baovao rehetra mahakasika ny vaksiny kasaina ho ataon'ny olona iray. Noho io anton'io no mahatonga ny hetsika fifampizarana mahakasika ny vaksiny karakarain'ny fikambanam-ben'ny olom-pirenena sy ny fiarahamonim-pirenena na ny CCOC. Fifampizarana antotam-baovao sy ny tsara ho fantatra no ho atao rampitso ao amin'ny pejy Facebook ny CCOC Madagasikara. Andray anjara amin'izany ny avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka, tompona andraikitra voalohany amin'ny fanapariana ny vaksiny. Eo ihany koa ireo akademisiana mivondrona ao amin'ny akademim-pirenena ho an'ny fitsaboana eto Madagasikara. Izy ireo izay anazava ny lafiny ara-teknika, isan'izany ny toetran'ny vaksiny sy ny asany. Anisan'ireo mpandray anjara ihany koa ny Comares sy ny sendikan'ireo paramedy. Tanjon'ity tetikasa ity ny fametrahana vovonana hifaneratsiran'ireo tompona andraikitra voalohany amin'ny fiadiana ny valanaretina COVID-19. Mety hisy hevitra na olana tsy fantatry ny ministera ohatra avoakan'ny Comares sy ny sendikan'ny paramedy. Fa raha tsy ahivina dia nanambara ny mpitondra tenin'ny governemanta tamin'ny 12 aprily 2022 fa tsy maharisika amin'ny fakanan'ny AstraZeneca i Madagasikara noho ny fisian'ny tranga tsy nirina amin'ny vatan'ireo olona nanao ny vaksiny. Isika teto Madagasikara dia nilaza fa tsy naniry noho ny antony tsotra tahaka an'izao izay tiako hazavaina. Ny ao anatin'ny initiative COVAX tompoko dia ilay vaksiny antsoina hoe AstraZeneca. Io AstraZeneca io izay efa hitantsika ary betsaka ny fanadihadiana mikasika an'izany. Hitantsika ny ivelany any raha mikaroka amin'ny internet fotsiny ianao, azo atao hijerena Facebook fotsiny ny internet fa mba azonao atao hitadiavana ihany koa ny vaovao. Mandeha amin'ny Google ianao dia manoratra hoe AstraZeneca ianao amin'ny barre de recherche dia mipotra hoe be dia be ny akony. Lay atao hoe effet secondaire, zany hoe ny akony tsy nirinao mety hiteraka aretina hafa zany ny fanaovanao an'ilay vaksiny AstraZeneca. Mety tsy ho voatery 100% fa ambony ihany le riska na tonga ny firenena Europeana maro nampitsahatra ny fakana ilay fanafody antsoina hoe AstraZeneca sy ny fampiasana azy amin'ny praitandrazana amin'izy ireo, zany hoe amin'ny olom-pirenena zareo. Maro be firenena Europeana 7 na 10 akoatra ny tany États-Unis, akoatra ny firenena hafa aziatika no nampitsahatra ny fampiasana ny AstraZeneca izay efa nisy tany amin'ny zareo. Or ianao zany raha ohatra ka miditra ao anatin'ilay initiative COVAX miaraka amin'ny Chine io dia ilay AstraZeneca no azonao. Ary raha ohatra ka tianao an'ilay AstraZeneca tsika dia na 10 andro ary dia tonga eto Madagasikara izay AstraZeneca zay, tsolana le initiative COVAX zany. Kanefa kosa isika ndray, isika izao mihaino azo ihany ndray ny torabato ny fitondram-panjakana hoe efa hitanareo ny zava-nisy tany ivelany ko maninona ny mbola ampidirinareo ety ihany io AstraZeneca io. Asa raha azontsika le izy. Tafiditra ao anatin'ny AstraZeneca ihany ny Covishield izay any Inde no fohibeny. Ho avy amin'ny zoma 7 Mei izao ny andian'ny voalohany amin'ny vaksiny afaran'ny fanjakana.
Naemtrao ny 12 mai ny fiantsona ny Ravonambinina Ramasomanana hiatrika ny sampandrara miady amin'ny eloka atao amin'ny alalan'ny tambazotra na ny cybercriminalité. Piasan'ny Ministeran'ny Fahasalamana teo aloha saingy efa nametra-pialana i Ravonambinina ary ny famoahany horonan-tsary tao amin'ny tambazotra Facebook nilaza ireo fandaniana miopapana sy famoam-bola tsy ara-dalàna tamin'ny fananganana ny centre de transplantation rénale eny Andotapenaka no fantatra fa antony fampiantsona azy. Ny tsy fahasalamana vokatry ny aretina Covid-19 no nambaran'ireo akaiky azy ho antony tsy fahatongavany teny amin'ny Toby Ratsimandrava ka nanemborana ny fampiantsona ny Ravonambinina. Ny 5 avril lasa teo no namoaka ity horonan-tsary ity tamin'ny alalan'ny kaonty hafa tsy nisoratra tamin'ny anarany i Ramasomanana Rovanambinina, piasa teo anivon'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka ny sahana ny tsenam-barim-panjakana no misy azy tamin'izany. Nambarany tao anatin'ny horonan-tsary fefa amam-bolana vitsivitsy izay Rovanambinina no nametra-pelana no ny tsy fanekeny ny fomba fitantanana sy ny fangararana ao amin'ny Ministera Foibe hatramin'ny fotoana namoahany horonan-tsary io dia tsy mbola nisy famoahana ny fankatoavana na tsy ny fametra-pialana nataony. Isanampahafantariny tao anatin'ny horonan-tsary ny nanjavona ny vola izay mahatratra 420 miliara ariary tao amin'ny kaontin'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka. Vola izay raha ny fanazavana ity piasan'ny Ministera teo aloha ity dia saika natokany ananganana hôpitaly manara-penitra miisa 320 sy CSP2 miisa 320 manerana ny nosy. Ankoatr'izay ihany koa nefa dia nisarika n'isainy mpanara-baovao atao anatin'ity ampamoaka ity ny filazan'ny Rovanambinina ny fandaniana miopapana natao tamin'ireo loko nampiasaina andokona ny sasantsasany tamin'ireo hôpitaly miisa 7 tafiakatra hatrany amin'ny 37 tapitrisa ariary no nambarany fa navoaka anatanterahana izany. Eo ihany koa nefa ny tsy maharadalàna ny taratasy namoahana vola nametrahan'ilay fitoeram-pitsaboana fanaovana grefy ny vo izay vao napetraka tsy ela akory izay. Fa dia nitohizana moa zany le izy na dia dossier pirate tany dossier en transplantation rénale tsy azo atao ny nanaovana ny dossier en transplantation rénale io. Ny ministre ny secrétaire généraly ny finance no nanao soni nameny akoro ny avant engagement an'io centre de transplantation rénale io. Elatsina madame le secrétaire général, ancienne présidente du CNM, Merindre, enfin vous avez signé n'importe quoi, vous avez accordé n'importe quoi. Ça, nous, j'ai quand même traité les dossiers, mais vous n'avez rien vérifié. Ni tanem contrôle financier, moi. Azy ny azy. Aleo izay olona nanasony izay zavatra ny soniaviny tao afantatra hoe inona le zavatra ny soniaviny tao. Fa misy chèque de banque tany nanaovana falsification, usage de faux. Na les contrôles financiers no tsy nivérifie na mbola nanao usage de faux ny orinasa izay nahazo ny marché tsy tena hoe iza le orinasa. Isan'ireo voan'ny Covid-19 ary mbola tao anaty fitsabotena i Rovanambinina tamin'ny fotoana namoahany horonan-tsary nizara ny fahasarotana ny ainany sy ny tsy fahampindreo fitaovana sy olona eny amin'ny hôpitaly amin'izao ameana ara-pahasalamana izao izy. Amin'ny mampikirakira ny tsenam-barim-panjakana azy teo anivon'ny Ministeran'ny Fahasalamana teo aloha dia manambola ity ministera ity raha ny fanazavany saingy hitsabahana politika sy sembana ny tsy fahaiza-mitantana. Andrasandray araka izany izay mety ho toy ny fampiantsoana azy amin'ny herinandro ho avy io.
nisy mpandeha 12 hafa voan'ny covid-19 tao amin'ny sidina Air France tonga tamin'ny 20 aprily lasa teo taorian'ny fitiliana fanotelony nataony voalohan'ny volana May lasa teo. Mampametram-panontaniana ny ankamaroan'ny maro ny fahombiazan'ny fitiliana PCR taorian'ny sidina avy any Paris farany teo. Misy amin'ireo mpandeha tao amin'ny sidina Air France farany teo no tsy hita tamin'ny alalan'ny fitiliana PCR fandroany natao fa mitondra ny tsimikaretina COVID-19 fa eny votovorony izy ireo amin'izao fotoana izao no manaraka ny fitsaboana. Intelo nanaovana fitiliana ireo mpandeha tao amin'ny sidina Air France farany teo vao fantatra fa misy mpandeha miisa 12 mitondra ny tsimikaretina COVID-19. Enandro taty aoriana tongavany sidina tamin'ny voalohan'ny volana May lasa teo no nanatanteraka ny fitiliana ho an'ireo mpandeha tao amin'ny sidina io ny tompon'andraikitra izay nivaly ny 7 volana May lasa teo. Olona 730 no fantatra fa efa voany tsimikaretina tany Ampiandohana ary antony namerenana ny fitiliana ny voalohan'ny volana May lasa teo. Mampametram-panontaniana ireo olona ny fahombiazan'ny fitiliana PCR. Raha ny fanazavana mantsy dia efa natao fitiliana indroa ireo mpandeha, voalohany talohan'ny aingana ary ny fitiliana faharoa tamin'ireo mpandeha tonga Tetsivato. Tsy mbola nisy namaly izany hatreto ny tompon'andraikitra Isantsokajiny. Tsy tany amin'ny fahombiazan'ny fitiliana PCR na tsy etsekila ny aian'ny ministeran'ny fitaterana ny alahady lasa teo fa ny amin'ny fanomezana taratasy fanamariana osika ny ainga tany ivelany sy ny mety nahazoana tsimikaretina taorian'ny fitiliana antony nahitana ireo olona voan'ny COVID-19 vaovao. Inona na tonga andreo olona pozitif na voalohany indrindra nanao certificat osika izy misy mety amin'izany koa ny ivelany any na faharoa après un test parapatonga antatya no mivadika positif izy. Tsy mbola fantatra hatreto na ilay COVID-19 amin'ny endriny vaovao no nahazo ireo olona ireo. Araka ny fampitam-baovao navoaka ny ministeran'ny fitaterana tamin'ny 7 volana May lasa teo. Manaraka fitsaboana eny amin'ny Foibe Knapp sa votovorona kosa ireo mpandeha miisa 12 mitondra ny tsimikaretina. Nomena lalana ny ody kosa ireo mpandeha hafa voamarina fa tsy mitondra ny tsimikaretina taorian'ny fitiliana fanontelo natao ary manaja ny fihiboana hatramin'ny sabotsy ho avy izao araka ny fampitam-baovao navoaka ny ministeran'ny fitaterana hatrany. Vaovao mahakasika ny antontanisany valaretina COVID-19 eto Madagasikara kosa indray noentina amintsika amin'ity vaovao manaraka ity. Tsikaritra tao anatin'ny antontanisany voaka farany mahakasika ny fivoaran'ny valaretina COVID-19 eto Madagasikara fa mihena ny isan'ireo olona manao fitiliana saingy mitombo kosa ny isan'ny olona voamarina fa mitondra ny aretina. 720 ny tranga vaovao tamin'ireo fitiliana 720 sy 700 natao omaly 4 May. 9 kosa ireo olona lava ny aretina sy 700 no izany ny olona maty teto Madagasikara no ity aretina ity hatramin'ny volana Martsa 2020 700 ny marary sitrana. Marary 703 kosa no mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana hatreto 7 no marary mafy manana fahasarotana tsaboina eny amin'ny hopitaly. Ho an'ny vaovao mahakasika ny fivoaran'ny valaretina COVID-19 ao Inde kosa indray ka tanteraka ny hopitaly ny New Delhi renivohitry Inde hoe ny mpitsabo tamina hopitaly iray tsy manan-tsafidy izy ireo raha ny nambarany fa tsy maintsy ny tanora aloha no tsaboana voalohany. Ary ny fanampanadavana mahakasika izay. Totalement saturé. Feno tanteraka ity sampana misana ny vonjaina ity no lohalarana eo amin'ny fiadiana amin'ny valanaretina. Ao anatiny efitrano feno mifanakay kely ny marary rehetra. Ireo marary sasany aza na dia efa ahina ny toe-pahasalamany dia tsy maintsy mipetraka ny tsaboana satria tsy ampy ny fandriana. Ity tovolahy ity izao efa nitety hopitaly 13 izay vao nahazo fandriana tato ho an'ny reniny. 13 hôpitaux avant de finir par trouver ici un lit pour sa mère. Tonga teto taoriana nafatesana lehilahy iray vao teo ny fivoahana azahoako toerana sy oksygène ho an'ny reniko hoy izy. En temps normal. Raha ny amin'ny andavanandro marary hatramin'ny 570 no afaka raisin'ny hopitaly. Ankehitriny nefa efa ho avy roa no raisiny. Ny sampana vonjaina dia efa manao izay ho afany.
nanomboka ray volana izay no tsy maintsy nanapa-kevitra ny mpitsabo eto amin'ity hôpitaly ity fa ny fandraisana ny tanora no tsy maintsy atao lahara-pahamehana. Ampitsara eto ny oksigène ary ao amin'ny sampana famelomanaina no ametrahana ny oksigène betsaka indrindra. Mila ventilateur ihany koa nefa eto manampy betsaka ny marary aina izany. Malade à respirer. Tsy mahita izahay fa vonona ny vidy lafo izany. Débordé. Minitra vitsy ihany no afaka andraisan'ny mpitsabo marary iray. Tia marary ity izao hafahafa ny fidinany tany oksigène ao anatiny. Etsy amin'ny zoron-trano ilany koa misy vehivavy 9 taona bevoka 9 volana no mila manao radio saingy tsy araka. Tao amin'ny sampana famelomanaina tamin'ny 2 volana lasa izay ny isan'ny maty dia niakatra avy 3 eny. Le nombre de morts a été multiplié par 3. Fa natolotra ny fampanohavana androany ireo olona 410 voaroiroy ny iray tsikombagomba tamin'ny fakana anketriny olona miisa 5 tao be tatao Anjozorobe nandray anjara mivantana sy ankolaka tamin'ny fakana anketriny ny fanesy tany antoerana izy ireo araka ny pirofo arainy mpitandro ny filaminana. Olona 4 tamin'ireo natao takalinaina no efa tavaverina somatsara mitoy ny fikarohana ireo jiolahy naman'ireo olona miisa 410 tratra ireo. Olona miisa 5 amin'izao fotoana izao no mbola eny am-pelatanan'ireo olon-dratsy eo amin'ny distrika Anjozorobe nataon'izy ireo takalinaina. Efa tavaverina somatsara ny olona 4 tamin'ireo olona 5 naraina kely nomaly tao be tatao taoriany ny velam-pandriky ny zandarmaria pirenena. Tsy mbola fantatra kosa ny mahakasika ireo olona 4 hafa nataon'ireo jiolahy takalinaina ny 20 ny volana Aprily lasa teo araka ny fanazavana. Taoriany fanadihadiana nataon'ireo zandarmaria pirenena kosa no nahatsarana ireto olona 410 mianadahy voaroiroy ny iray tsikombagomba tamin'ny fakanan-kery ny indroa tao Anjozorobe ireto 13 taona ny zandriny indrindra. Dia tamin'ny fidinana farany antsetra teo zany dia misy olona 410 misy voasambotra. Izay olona misy nandray anjara mivantana tamina asandalo fangalaran'omby fakana-keliny sy fanaovana totakely. Ireo olona ireo zany dia misy mandray anjara mivantana ary misy mandray anjara kolaka amin'ny fampiatran'olona sy ny fanomezana fitaovana sy ny fanomezana sakafo amin'ireo olon-dratsy ireo. Ka efa nataony fanadihadiana rehetrarehetra sy ny araky ny pirofo eo am-pelatanana dia atolotra ny fampanohavana ireo olona ireo. Fanaon'ireo jiolahy ny mandefa taratasy mialoha mampiomana fa ho avy izy ireo tahaka ny trangana iseho tamin'ny 20 ny volana Aprily lasa teo. Aorian'ny fakanan-keriny kosa vao milaza ny takalinaina ireo jiolahy tsy mbola fantatra ny takian'ireo olon-dratsy tamin'ireo olona 5 naraina keriny ireo. Nodidinina mpitandro ny filaminana araka izany Anjozorobe andro vitsy izay araka ny fanazavana voaray. Nampitomboana isa ihany koa ireo zandary mba hamongotra ireo jiolahy pakan-keriny any an-toerana. Zany hoe hitantsika zany fa ho anelanelana faritra mena zany izy io. Dia mety ho izay ilay izy fanazanana tsany fa misy paikady alefa izay tsy voatery ho tenenina eto daholo ilay izy satria mba mijery vaovao ihany koa ny mpanao ratsy. Fa zaho mino farany asa rehetra atao atoato dia ohatran'ny asa fakanan-keriny napetraka rehetrarehetra teto anatin'ny faritra Analamanga ohatra anaovana amin'ny tamin'ity renivohitra ny Antananarivo zao. Misy paikady natao misy an'iny EPRV, plan EPRV na papa miresitsika izay mbola hitantsika hatramin'izao aloha zany fa mahomby aloha izy hatreto. Fa ny any amin'ny faritra ambanivohitra indray dia ny zavatra tena manana zany fiaraha-miasa amin'ny fokon'olona satria hita ilay fokon'olona any marisarisa amin'ny fiaraha-miasa. Ny angatana amin'izareo zany dia fanomezam-baovao fa hatreto aloha zany izay vaovao eno dia ny exploitena na hoe mitrandrahana araka ny tokony ho izy dia nahitana vokatra foana. Fa ny fiaraha-miasa amin'ny fokon'olona zany amin'ny fanomezam-baovao zany tena entanina. Efa natolotra ny fampanohavana androany izy 410 mianadahy ireo mitoy kosa araka ny fanazavana ny fisamborana ireo namany hafa. Ny fanesy tao ao ny trangana fakanan-keriny tao Anjozorobe mitaky volana omby izy ireo ary miafara amin'ny famonoana ho an'ireo tsy manome fahafaham-po ireo jiolahy araka ny loharanom-baovao.
orinasa mpanamboatra sigara miisa roa amina vondrona lehibe iray eto Madagasikara no naray ny sampana misahana etra maso. Tsikatra tamin'izany tsy fitoviny kantom-bola ka tsy maintsy sina famerenan-ketra na redressement fiscal amina tapitrisa euro. Milaza hotsim-bolana ampahafantarina izany ity vondrona ity. Fanampanazavana. Nanatontosa fitiliana ny kontobolan'ny orinasa navondrona lehibe iray eto Madagasikara ny sampana misahana ny hetra. Orinasa miisa roa mpanamboatra sigara ireo naray maso ireo. Nojerena avokoa ireo kontombola ary tsikahatra tamin'izany fa tsy nitovy ny fanambarana vola miditra na recette sy ny fidiram-bola tao amin'ny banky. Voatery handosy Ameriketra na hanao ilay redressement fiscal mitentina ampolony tapitrisa euro arak'izany ireo orinasa. Hatreto anefa milaza tsy ho naray taratasy ofisialy mampameriketra amin'izy ireo ny vondrona voakasika ho azy ireo dia mampiseho taratra olana amin'ny fikajiana vola ity fitiliana natao ity. Itsankilana anefa tsikahatra ny vola be ampidirin'ny orinasa roa mpanamboatra sigara ny vondrona io mandidina ny 30 miliara ariary sy 10 miliara ariary raha ho an'ny taona 2024. Anisan'ny tanjony nampiakarana ny droit d'accise ho 7,7 ariary amin'ny vidin'ny sigara 20 tao anatin'ny teti-bolam-panjakana 24 ny mba hanampiana 15 miliara fanampiny ao anaty kitapom-bolam-panjakana amin'ny alalan'ny hetra, alaina sy azo avy amin'ny vidin'ny sigara. Ny orinasa hafa manamboatra sigara ohatra dia efa nahazahoan'ny fanjakana hetra hatrany amin'ny 300 miliara ariary raha tamin'ny taona 2024 fotsiny. Ambaran'ny gazety boky izay loharanom-baovao fa tsy dia maresaka firy amin'ireo orinasa mpanamboatra sigara ireo ny vondrona fa miompana kokoa amina sehatra hafa toy ny indostria sy ny sehatra hafa. Mangataka fanampiana amin'ny fanjakana sy ireo ray aman-dreny ireo mpianatra avy amin'ny faritra avaratry ny nosy mandrato fianarana eny amin'ny anjerimanontolo Ankatso. Ao anatin'ny fahasahiranana tanteraka ireo mpianatra araka ny fitarainana na dia misy aza ny fanampiana toy ny tsena-pokotany. Maro amin'ireo mpianatra no tsy manana ny hoety manana anjifana sakafo. Ho fanatsarana ny sosialy ny mpianatra no nananganana ny Triangle du Nord araka ity fanazavana hoentiny feno aza Ariana sy Stéphane Rakotomalala amintsika ity. Anatin'ny fahasahiranana avokoa ny ankamaroan'ireo mpianatra avy amin'ny faritany mandrato fianarana eny amin'ny anjerimanontolo araka ny fitarainan'ny fikambanana Triangle du Nord androany. Tsy afaka ny andehody ireto mpianatra ireto amin'izao fotoana mahatapaka ny fianarana izao. Fanirianay dia mba isian'ny tosika ara-tsosialy ho an'ny mpianatra rehetra tsy ankanavaka. Ararotina hety ihany koa ny miantso ireo ray aman-dreny avy amin'ny faritra tapany avaratra nosy rehetra tsy ankanavaka isan'ny tokony isan'ny sokajiny mba hijery ireo mpianatra zanaka avy amin'ny faritra misy antsika fa sahirana izay zanaka reo ka mianjanja ny fanampiana avy aminareo ray aman-dreny. Izao no natao fanehoana ny firaisan-kinan'ny mpianatra sy amin'ny nareo ray aman-dreny avy amin'ny faritra tapany avaratra nosy. Mbola mikatso ny fampianarana eny anivon'ny anjerimanontolo. Tsy nasian'ny filoham-pirenena resaka nandritra ny fandarana manokana ny alahady-teo. Tsy mbola misy paikady napetraky ny ministeran'ny fampianarana ambony amin'ny amahana ny olan'ny fampianarana eny amin'ny université. Ankoatr'io, efa nisian'ny fanampiana avy amin'ny fanjakana, saingy tsy ampy, tsy mitovy raha toy ny fa efa mividin'ny mpianatra tsirairay raha ny fanazavana. Manao antoavy koa zany fangatana ny tosika ara-tsosialy eo amin'ny mpianatra rehetrarehetra zany. Satria marino moa zany fa nisy teto taomaly fa le izy zany ohatrany tsena mora ena fokotany reny. Dia le izy nefa amin'izao nefa mpianatra sahirana be tsy manam-bola amin'le izy. Ekena fa hoe nidina tsy mitovy amin'ny vidin'ny fiainana andavanandro zany eny amin'ny tsena-pokotany le vidin'ny entana fa zany hoe mbola sahirana azy le mpianatra amin'ny vidin'le izy manjifa n'le zavatra. Mpianatra avy amin'ny faritany Tomasina Mahajanga sy Antsiranana no mivondrona ao amin'ny Triangle du Nord vao nitsangana ity fikambanana ity entina hanatsarana ny sosialin'ny mpianatra mpikambana. Vaovao ny trangam-piarahamonina kosa indray dia nampiatso mpanao gazety omaly ny ampahany tamin'ireo mponina mipetraka eny Manjakaray no ny antsonjay ambaran'izy ireo fa ataon'ny mpiray vodirindrina nanorina vavahady manoloana ny lalana miditra ao amin'ny tokantranon'olona miisa 10 eo. Tsy nanaiky izany anefa ireto farany fanangataka iray metatra hanampiana ny lalankely miditra ao amin'izy ireo. Saingy ny ankilany kosa nilaza fa an'izy ireo ara-dalàna ny toerana ka zon'izy ireo ny nanorina ilay vavahady. Azo ohatry ny angom-baovao mahakasika izay eo amin'ny rindran-tsary ny Anja Rakotonoraiky.
Velona ny orakoraka sy tabataba nataon'ireo mponina sasany teny manjakaray ho maromarainy. Ankohonana miisa 10 misy olona manodidina ny 50 eo no nitaraina fa voabahana indray ny lalan-kely izay miditra ao an-tokantranon'izy ireo. Hanorenan'ny mpiray vodi-rindrina amin'ny vavahady. Ny tanisany mety ho fahasairanana iainan'izy ireo amin'izany ireto mponina ireto ary nangataka ny hanampiana ity tokantrano iray ity lalana iray metatra hisorohana izany. Tokantrano 10 eo amin'ny olona 50 eo ny olona tsy tafavoaka ao. Dia mampalahelo fa na sanatria zany hoe misy trano maitso maniry loza dia ahoana izy faty olona zany hoe tsy ho tafavoaka na sanatria koa misy maty ve dia ololoavina ve zany ny razana. Lalana ny olona manao trano mame lalana ray metatra any ao ambadika. À 70 cm ozy izy ny mena ianareo. Aiza koa misy an'izany. Ray metatra ihany ho any lalana fa tsy izany 70 izany. Etsy ankilany, naneho fanazavana ihany koa ny tompon'ny vavahady izay ahorona. Noho ny tsy fanajana ireto mponina naneho fitarainana ireto ity lalana manoloana ny tranony izay hanorenana vavahady ity no antony izao. Azy ireo ara-dalàna raha teo ny tany kazohany raha ny nambarany no mampiasa izany hiarovany ny fananany. Ho tohizan'izy ireo hatrany araka izany ny fanorenana. Tsy hotery le lalana. Ny vavahady zany alizy le izy tsy mbola vita akory dia efa korotany zareo. Fa en fait eo mitovy ny lalana nalehan zareo atsambo'izay ihany. Fa izy fotsiny manaraka an'le coulissante ao. Donc zany le izy tsy dia misy hoe zavatra ihany. Ary za rehefa niresaka olona aminareo nitonga zareo tao. Raha misy zavatra manahirana na amin'ny fibatana ty nge coulissante ty azo akrisy ohatr'izao izy io. Dia mampiditra zay entana mety hoe problème. Efa nandefa taratasy fitarainana teny anivon'ny fokotany sy ny firaisana moa ireto andihana fokon'olona ireto omaly ary eo ampiandrasana ny valin'izay ihany koa izy ireo amin'izao fotoana izao. Tanora mpandraharaha eo amin'ny sehampiariana fambolena sy fiompiana miisa 13 ahovaky nakaratra no nahazo velaran-tany mirefy 1 hektara sy vola 7 alina sy 5 hetsy 7 tapitrisa ariary tsirairay avy ny talata 4 mety eo. Entin'ny fitondram-panjakana nomboana ilay tetikasa titre vert ao Andranomanelatra sy Antsotany no misy ireo tany nozaraina ho an'ireo tanora mpandraharaha ireo izay hanatanterahana ny tetikasa fanampanazavana. Vola mitetina 7 alina sy 5 hetsy sy 7 tapitrisa ariary miampy velaran-tany 1 hektara tsirairay avy no natolotry ny fitondram-panjakana ireo mpandraharaha tanora miisa 13 any Vakinakaratra omaly ho fanatanterahana ilay tetikasa fiariana titre vert fandraharahana eo amin'ny sehampiariana fambolena sy fiompiana no misy ireo tanora ireo. Ao Andranomanelatra no hanatanterahana ny fiompiana ombivavy be ronono sy fambolena vilona. Any Antsotany kosa no atao ny fiompiana kisoa sy ankoho ary ny fambolena katsaka sy soja. Ho an'ireo tanora mahomby amin'ny tetikasany dia hiampy 1 hektara na 2 hektara indray ny velaran-taniny. Ankoatra izay, nahazo fanafanana entina manao ny asa famokarana sy famatsim-bola, entina manao ny asa fiariana ihany koa ireo tanora. Hiara-iasa amin'izy ireo ny fitondram-panjakana amin'ny fitadiavana ny lalam-barotra ho an'ireo vokatra. Ary nanome toromarika ho an'ny minisitra tompon'andraikitra ny filoham-pirenena hametraka forage lehibe ahafahany asa fambolena mahazo rano mandava-taona. Fanombohana ihany io fanolorana karatany tao Vakinakaratra omaly io fa ho tanteraina manerana ny faritra rehetra eto Madagasikara ny tetikasa titre vert ary vinaina ho tanora mpandraharaha miisa 10 isaky ny faritra no hisitraka izany. Nanampy ara-pitaovana ireo mpiofana nivoaka tao amin'ny enina ny teo anivon'ny VZF na ny France Vision 0 androany mpiofana miisa 50 no nisitraka ity fanampiana ara-pitaovana ity izay azo lazaina ho sakana amin'ny fanatanterahana ny asany. Maro ny tombony sitran'izy ireo amin'izao fanampiana azo androany izao. Mitatra amintsika ny andininy makasika izay Irina Faniry Sosidol Farakotoniana. Anampy betsaka ireo mpianatra nahavita fianarana amin'ny fanarahana ny fenitra takina ao amin'ny asany, ireo fanomezana natolotry ny Fond Vision 0 azy androany, indrindra eo amin'ny fiatrehana ny valanaretina misy amin'izao fotoana. Olana ara-pitaovana rahateo no sokajiana ho sakana voalohany amin'ny fanatotosana ny asan'izy ireo.
ny fizarana ny fanomezana nataon'ny organisation internationale du travail sy ny ENAM androany ahafahanay amin'izao toejava-misy zao mampiatra ny lalàna izay ahafahana mitandro ny aina sy ny fahasalaman'ny mpiasa satria haintsika tsara fa ao anatin'izao fiparitany Covid-19 zao dia tena zava-dehibe ny fitandrovana ny aina sy ny fahasalaman'ny mpiasa ka tena tonga ny fotoana ilaivana azy zany fa fanomezan'ny OIT ahafahanay tena miatrika ny asanay tonga dia eny fotony dia nitsapa aloha tamin'ny voalohany tsy fahampian'ny fitaovana isan'ny sankana tsy ahafahan'ny inspecteur du travail midiny fotony satria tsy afaka mitandro ny aina izy fa zao zany noho ny fisian'ireto fitaovana reto dia sady afaka miaro ny aina izay ny afaka koa mampiatra ny lalàna ahafahana miaro ny mpiasa. Antony tonga ny VZF na ny Fonds Vision Zéro hanampy ireo mpiofana avy ao amin'ny ENAM ny mba hanarahana izy ireo ny fentriraisam-pirenena momba ny asa. Mety hiteraka loza ho an'ny mpiasa mantsy ny tsy fahampian'ny fitaovana hoenty manatanteraka ny asa indrindra ireo fiarovan-tena ka izany no nanolorana izao fampitaovana androany izao. Hanamafisana ny fampianarana ny mpianatra ety amin'ny ENAM, mpiofana ety amin'ny ENAM zany momba ny hevitra sy fototra eo amin'ny tontolon'ny asa sy ny fenitra iraisam-pirenena momba ny asa. Raha ivoaka reto ka andeha hanao fisafona na fanamarinana any amin'ny orinasa momba ny aroloza sy ny fitandreva-pahasalamana nefa zareo tonga any tsy manana an'le kiraro miaro ny tongony, tsy manana an'le satroka miaro ny lohany, tsy manana gilet ahafantarana azy. Izay nahatonga ny fikambanana raisam-pirenena momba ny asa nanapa-kevitra amin'ny alalan'ity tetikasa VZF ity hanome an'ireo ilay fitaovana hoentina manatanteraka ny asa ireo. Ary rehefa hanome moa zay dia tsy vitan'izay fa nieritreritra ihany koa hoe misy ny mpiasan'ny ENAM zany izay mampandeha ny cours eto amin'ny ENAM mila an'izany koa dia izay nahatonga ny hoe nasiana gel, nasiana masque samihafa. Mbola hitohy hatrany ny fiarah-miasa eo amin'ny rotonta fa tsy ho tapitra hatreo akory. Tombontsoa iombonana dia ny fitondrana traikefa teknika eo anivon'ny sekoly sy ny fanofanana ireo mpianatra ny aoriana ihany no fifanarahana eo amin'ny rotonta ny amin'izao fiarah-miasa izao. Ivadika kely any amin'ny faritra indray isika amin'ity vaovao manaraka ity sy nanomboka ofisialy ny alatsinainy teo ny andiany voalohany amin'ny fanamboaran-dalana any Antsiranana. Mirefiraka amin'ny 700 metatra ny lalana ao ambarina amin'izany izay atomboka any amin'ny fokontany Morafeno anatsara ny tanàna sy ampifandray ny lalam-pirenena amin'ny lalam-baovao ary ireo toerana kely manodidina izany tsy nisy aza fandritana rano tamina toerana maro ihany koa tany amin'ny faritra Atsinanana masina voalohany entina hanatsarana ny tanàna hatrany. Angom-baovao eo amin'ny rindran-tsara ny Stéphane Rakotomalala. No marina tamin'ny alalan'ny fametrahana vato fehizoro Sarimasina tany an-tampon-tanàna Antsiranana ny fanombohana ofisialy ny fanamboaran-dalana ny alatsinainy teo. Mirefiraka amin'ny 700 metatra ny lalana andiany voalohany izay atomboka ao amin'ny fokontany Morafeno ny fanamboarana. Ny fahafitan'izany dia sady hanatsara ny tanàna no ampifandray ihany koa ny lalam-pirenena amin'ny lalam-baovao ary ireo toerana manodidina haharitra efa-bolana eo ny fanamboarana. Natombontsika eto asa fagnamboarana lalana pavé atao agnatin'ny fokontany Morafeno. Izy ity moa fotodrafitrasa maventy agnatin'ny tetikasan'ny filoham-pirenena vely rano izay efa nataony ka mangataka amin'Janahary atsika ho vita soamantsara izy ity ho reharehan'ny tanànatsika ary ho reharehan'ny vahoakantsika jiaby ato Antsiranana. Nanao asa fandritana rano manerana ny toerana maro any amin'ny faritra Atsinanana Toamasina voalohany ny teo anivon'ny komina any an-toerana ny farany herinandro teo mba ho fanatsarana ny tanàna ao an-tampon-tanàna ny Toamasina ihany koa. Midina zahay mandritra ny rano aloha rehefa ritra io rano io dia tadiavana hevitra amin'izay ahoana ny fomba icuirenany reny kanalina reny dia fanentanana azarena amin'ny kanalina ny fako tsika rehetrarehetra izay hanao fanorenana mandalova amin'ny lameria amin'ny voirie misy dingana maro izay vao afaka manao ny reny isika satria tsy maintsy ajaina amin'ny plan d'urbanisme. Tsy hijanona ao Morafeno irery kosa ny asa fanamboaran-dalana fa mbola hitohy any amin'ny distrika Anambilobe sy ny distrika hafa manerana ny faritany Antsiranana.
fa fokotany marefo misa folo no notolorany Norvège fitaovana fanadiovana iadina amin'ny fiparitahan'ny fako fokotany ao amin'ny boriboritany voalohany sy fahadimy toerana nahitana trangana-retina maro ireo toerana ireo araka ny italian'ny rano sy ny fidiovana ary ny fanadiovana eo anivony tanàna n'Antananarivo mbola mila ezaka lehibe ihany koa ho ity ministera ity ny fanadiovana ny tanan-dehibe eto Madagasikara isan'izany Antananarivo feno aza Ariana sy Stéphane Rakotomalala. Fokotany folo any amin'ny boriboritany voalohany sy boriboritany fahadimy no omena ireto fitaovana vaovao ireto. Fokotany nahitana trangana-retina be indrindra teto an-drenivohitra ho apetraka eny amin'ny tsena na toerana be olona ohatra ity fitaovana fanasan-tanana ity. Miisa 70 eo izy ireo. Sokajiana ho fokotany marefo ireo voasafidy ireo. Angavantsika raha teny momba ny fokotany marefo amin'izao fotoana izao ny atao hoe fokotany marefo dia zavatra anankiroa. Voalohany aloha ny fokotany zany izay ataontsika tsy mbola afaka miaina ao anatin'ny hoe fahadiovana ary faharoa le misy ataontsika hoe tranga le trangana-retina maro misy teny amin'ireny fokotany ireny. Izay zany no ataontsika hoe singa nentina namatarana an'ireo fokotany marefo. Misy ny opération coup de poing ataon'ny ministeran'ny rano, ny fidiovana sy ny fanadiovana atao eto amin'ny tanàn'Antananarivo. Ny ministera no tombo-kevitra sy mitady vahaolana amin'ny fanadiovana ny tanàna, anjaran'ny komina kosa ny manatanteraka ny asa. Olana tsy afaka eto an-drenivohitra ny fanalana ny fako, tsy maharaka ireo tompon'andraikitra misahana izany. Ny zavatra fantatra raha resaka fanadiovana ny resahana dia tena mbola mila ezaka be dia be ny fanadiovana indrindra tanan-dehibe eto Madagasikara. Ary Antananarivo dia fantatsika fa manana olana tena lehibe mihitsy amin'ny resaka fanadiovana. Ary saorana ny commune urbaine Antananarivo izay manao ezaka tena goavana amin'ny fiezahana manadiovana Antananarivo. Tamin'ny alalan'ny maso fivony no nanorany Norvège ireto fitaovana ireto. Nisy ihany koa ny fiara-miasa tamin'ny UNICEF. Nahazo fiarabe roa kosa ny JIRAMA raha ny fanazavana entina amatsiana rano ireo fitaovana ampiasana amin'ny fiadinan'ny aretina. Ho an'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia manodidina ny fanaovam-bakisiny sy ny fanafarana vaksiny aty Afrika. Nivoaka tao anatin'ny antotan-kevitry ny OMS ny farany volana Marsa lasa teo fa i Ghana, Angola, Maurice sy Rwanda hatreto no totosa ezaka betsaka indrindra amin'ny fanaovam-bakisiny miaro amin'ny valanaretina COVID-19 aty Afrika. Tsy mbola afaka manao tombana sy fandaharana ireo firenena nefa nivondrona iraisam-pirenena satria mivoatra miandalana ny fanafarana vaksiny ataon'ireo firenena maromaro raha ny rafitra COVAX fotsiny no asianteny fanampanazavana. En Afrique, la course au vaccin passe par AstraZeneca, par Sinovac et Sputnik 5. Firenena efapolo aty Afrika hatreto no efa navita nandrafitra mialoha ny paikady fandrindrana fanaovam-bakisiny tamin'ny fiandohan'ny volana Martsa lasa teo. Nambaran'ny antotan-kevitra navoaka ny OMS fa firenena efatra tamin'ireo ihany no tena naharesy lahatra ny fomba fiasany eo amin'ny paikady sy ny fomba hitantanany ireo vaksiny ho avy. Vokatra izay dia sokajiana ho afaka nikatroka avy hatrany amin'ireo laharam-pahamehana amin'ny fanaovam-bakisiny. I Ghana, firenena voalohany nahazo ny anjara vaksiny tamin'ny fandarana asa COVAX. Tao anatin'ny 20 andro dia 7 alina sy 4 hetsy no vita vaksiny tao aminy. Nametraka fomba fiasa na ahafahana nanome fanefitra mialohan'ireo olona marefo tao amin'ny ihany koa i Angola, i Rwanda sy Maurice dia navita ny karakara mialoha ny fiatrehan'izay fanaovam-bakisiny izay ka nahafahana nandrakotra isa ambony indrindra amin'ny fanaovam-bakisiny. Ankoatran'ny fananana foto-drafitrasa matanjaka ho an'ny fahasalamam-bahoaka ao aminy dia nambarany OMS fananampibetsaka ny fanamorana ny fidiran'ny vaksiny tao amin'ireo firenena efatra ireo ihany koa ny fahaizana nampiasa ny serasera mialohana tongavan'ireo vaksiny dia niompana tamin'izay avokoa ny vaovao avoakan'ireo haino aman-jery ampiomanana ny sain'ny olona. Nambara tao anatin'ity tatitry ny OMS ity fa na dia tsara fanomboka azy ireo firenena sasany dia mbola maro indrindra ireo firenena aty amin'ny tapany atsimon'ny Afrika no tsy ampy ny fanafarana ny fatram-bakisiny sy ny politika hampidirana izay vaksiny izay. Voasokajy isan'ireo tsy mbola nanomboka ny fanentana ho an'ny fanaovam-bakisiny Madagasikara, Tanzania, Burkina Faso sy firenena hafa raha ity tatitra nivoaka tamin'ny faran'ny volana Martsa ity.
ho an'ny volana avril dia vinavinaina ho 200 n'ireo fatram-bakisiny 27 tapitrisa aparitaka maneran-tany no natokana ho an'ny kontinanta afrikana. Entsika marina ny fampalam-baovao tahaka ny mahazatra dia andeha hoentina ampafantarina amintsika ihany ny vinavinana mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Atombotsika any amin'ny faritany Nantsiranana hatrany. Ho an'ny fatridiana sy sava, ifandimy ny raona sy ny masoandro, manodidina ny 13 hatramin'ny 12 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny fatriboeny sy melaky, ifandimy ihany koa ny raona sy ny masoandro, 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 13 degré Celsius kosa ny maripana afarany ambany. Ifandimy ny raona sy ny masoandro ary isorana andrakotra ny tontolo andro any rahampitso any amin'ny faritry Sofia sy Betsiboka, manodidina ny 14 hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana. Ifandimy ihany koa ny raona sy ny masoandro any faritra Alaotra Mangoro, Analanjorofo ary Antsinanana, manodidina ny 12 hatramin'ny 17 degré Celsius ny maripana. Anjomina tanteraka ny andro any amin'ny faritry Bongolava sy Itasy, 18 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any Bongolava, 19 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any amin'ny faritra Itasy. Ho an'ny faritra Analamanga sy Vakinakaratra, ifandimy ny raona sy ny masoandro ary isorana ho amin'ny rahampitso, manodidina ny 13 hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana. Ifandimy ny raona sy ny masoandro any amin'ny faritra Amoronmany, Matsiatrambony ary Iorombe, manodidina ny 14 hatramin'ny 18 degré Celsius ny maripana. Ifandimy ihany koa ny raona sy ny masoandro ary isorana andrakotra ny tontolo andro any amin'ny faritra Vadivavy-Fitovinany sy Antsimo Antsinanana, 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any Antsimo Antsinanana, 12 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritry Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy, ifandimy ny raona sy ny masoandro, mahatratra 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius kosa ny maripana afarany ambany. Dia izay indray ary no namarana ny fampalam-baovao teto amin'ny logité tamin'ity androany ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ny Ashbotika etsy Analamahitsy nampiakanjo ny tenako tamin'ity androany ity, mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, green and healthy home. Timebropoltona ny rahadalana sy ny kojakotsanany moteranao samy solobe horirika ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeanina. Tranombarotra Shamsoul manolotra anao ny le JT. Maman Lisa, c'est l'heure. Pâte Presto manolotra anao ny le JT. Presto, maman, coucou. Oh, double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny le JT. Kobaye, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobaye, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Kobaen manolotra ho anao ny le JT.
Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous a présenté le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.